Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy dia ankafaliana no anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka indray. Araka ny tsapantsika izany hoe indrindra indrindra moa taty amin'ny afovoan-tany no tena somary nahatsapa an'izay fa dia manao volon'andro ririnina amin'ny ankapobeny ny andro tamin'ny omaly ny anio ary mbola haharitra izay raha ho an'ny alahady ka hatrany amin'ny alatsinainy ihany. Hita taratra ny fiantraikan'izany aty amin'ny afovoan-tany izay somary mampidina ny Maripana ambony indrindra amin'iny ilany atsinanan'ny afovoan-tany iny raha toa ka miala tsikelikely misintaka an'i Madagasikara kosa ny fisian'ity rindrin-drahona ity izay mbola miteraka oram-baratra ihany amin'iny tapany avaratry ny nosy iny. Jerentsika ny antsipiriany ary mahakasika ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina izao araka ny hitantsika dia misy izany orana malefaka aty amorontsiraka atsinanana manontolo Antalaha, Analanjirofo aty amin'ny atsinanana Vatovavy Fitovinany iny. Mandrahondrahona toy ny volon'andro ririnina hatrany aloha ny ilana sahan'ny afovoan-tany manontolo. Mety hisy herika kely ary ny vao maraina. Toraka izany ihany koa dia hifandimby izany ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Tolakandro kosa indray dia misy hatrany aloha ny oram-baratra izay mitsitokotoko aty amin'ny tapany avaratry ny nosy manontolo iny, Sava, Sofia, Diana ary mitatra aty amin'ny morontsiraky ny faritra Boeny aty. Misy tandrifin-drahona vitsivitsy ihany aty amin'ny atitan'ny faritra Melaky, Betsiboka, Ny faritra Bongolava, Itasy, ilany andrefan'ny Vakinakaratra sy Amoron'Mania iny ary aty amin'ny Miandrivazo aty. Misy hatrany ny orana malefaka aty amin'ny Analanjirofo sy Antalaha ary Atsinanana sy Vatovavy. Ny ankoatra izay moa dia mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Araka izany dia mandrahona na manjombona amin'iny ilany asanany afovoan-tany manontolo iny, mety arahan'erika na orana malefaka izany raha ny takariva sy ny alina. Ho an'ny vinavina ho an'ny maripana ho an'ny rahampitso ary dia nidina ny ambony indrindra manodidina ny 20 ka hatramin'ny 26 degré celsius izay mafana indrindra izay aty amin'ny afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 29 izy aty amin'ny morontsiraka atsinanana, raha toa ka 31 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra kosa dia 36 degré celsius any Maevatanàna any no ahitantsika izay. Toy ny toetry ny andro any alatsinainy kosa indray dia mitoetra indray aloha ny oram-baratra nitsitokotoko aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany manontolo iny, ilany andrefan'ny izany hoe Bongolava, ilany andrefan'ny Itasy, Vakinakaratra, Amoron'i-Mania, Haute Matsiatra, Ihorombe ary mahazo Miandrivazo aty amin'ny ilany atsinanan'ny atsimo andrefana sy Antanimelaky aty no ahitana izay. Misy orana malefaka aty amin'ny morontsiraky ny Antalaha, Analanjirofo, faritra Atsinanana ary aty amin'ny morontsiraky ny faritra Sofia aty mandrahondrahona hatrany ny Aty amin'ny ilany sahany afovoan-tany any ankoatra izay kosa dia efa ndimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana voavinavina ho an'ny alatsinainy ary dia manodidina ny 20 ka hatramin'ny 26 ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana dia 28 degré celsius ary toa ka 32 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny nosy mafana indrindra 37 degré celsius Maevatanàna no ahitantsika izay. Amarana ny toetry ny andro ary ho an'ny talata kosa indray dia mitoetra tsikelikely indray aloha ny mamaritra ny volon'andro fahavaratra. Misy tandrifin-drahona sokotoko hatrany aty amin'ny afovoan-tany Analamanga, aty amin'ny Itasy, Vakinankaratra, Bongolava, Miandrivazo, Melaky sy aty amin'ny Betsiboka iny. Torak'izany ihany koa dia misy morana malefaka aloha ny aty amin'ny manodidina Maroantsetra sy Analanjirofo aty ary aty amin'ny morontsiraky ny Nosy Be. Aty amin'ny Nosy Be Sambirano, manodidina ny Analalava aty. Ny ankoatr'izay, hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Maripana vao vinavina ho an'ny talata dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 27 degré celsius ny mafana indrindra. Mbola hita taratra aty amin'ny atsimon'ny Nosy, aty amin'ny manodidina ny Ihorombe sy Haute-Matsiatra aty ny fisian'ny tsokan'ny rivotra somary mangatsiaka. 28 ny mafana indrindra aty amorontsiraka atsinanana. 32 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, mbola Maevatanàna hatrany aloha mafana indrindra, 37 degré celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.